Za koa maty tamana am quartier nareo eto ty leroa. Mitovy serem. Ha, za tena hita raha tsara misy femme tsara karaha metisy nenty. Ha. Izy nenty anie. Brade, miteny anglais mamy bôka mi speak tsy mitapoka koa. Oh la nety fa tena nata tena anglais raiky tsy haiko laolo. Zokinao mbola eto anao afaka ampianariko. Ah, za mila mahazo mama io nenty leroa hein. Tiako izy io. De karaha koa basy teneniko aminazy hoe anao tiako. Fuck you girl. Fuck you girl. Hein, de karaha koa basy teneniko azy zany hoe anao ty tsara. You bad girl. You bad girl. You bad girl. Ama iza anao leroa mahay. Anao andao malaky so lasa. Eh. Andao andao. Lasa koa e. Père basa. Yes. Okay, baby. Bye. Bye. Fuck you. Fuck you too. You are bad girl eh? Alaiky hitako marary saina samy mitapy. Nao toriko. Manina za mba miteny anglais midragona anao mama anao anie tiako e. Ino ataonao an'izany? Anao manko miteny anglais foana de za tonga de mba miteny anglais. Efa raha tsy hay, mila mianatra. Eh ba Fa tsy sinariko e. mikapokapoka karaha zany. Misy anglais parler aminay aty hay. Misy cours de vacances zany? Misy cours de vacances, misy cours de samedi. Zandrinako andeha any, misy cours kids ao. Wawa. Raha hoe za hoe tsy te handeha any fa za mitsanona akay foana mianatra aky. Koa fa na tsy te handeha any, misy cours de particulier ao. Ah, aminay- Misy zany. Ay ty ay. Ewa. Ah, ewa basy. Aim place misy anazy. Hitanao amin'ny Red Club, amin'ny ex 73. Ampitana azy eo. Ah, ewa basy, ewa. Nao mila mandeha any fa raha ataonao ty koa mahazo fa mampigadra. Efa miteza zay. Fuck you zany. Fuck you anao araiky. Awa za fa andeha any basy. Nandao ahy anao. Fuck you, fuck.